Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratranarivo Rabarijaona. Aoka hiombavaka isika tompoko. Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina ô, Andriamanitr'i Abrahama sy Isaka ary Jakoba Ianao, Andriamanitry ny Israely. Andriamanitra tsara sady Mpanao ny tsara, tia anay amin'ny fitiavana mandrakizay. Mankalaza Anao sy mitsaka Anao izahay, manome voninahitra Anao. Ary dia amin'ity ora fotoana ity, mangataka indrindra ny famindram-po avy Aminao, ny fanadiovanao amin'ilay rano sarobidy, ary ny fitarihan'ny Fainao Masina mba ho voninahitrao izao fotoana izao Jesosy. Hatreo feno izahay ary dia sokafy ny fonay handrenesanay ny feonao ry Mpiandry tsara. Mpiandry tsara izay nafoy ny ainao hamonjy ny ondry. Fa ilay nanoloranao ny tenanao tao Kalvary tokoa Jesosy ka nantsananao ranao ary nanaovanao sorona ny tenanao ho fanatitra naterin'Andriamandemonja ho an'Andriamanitra no indro ianteheranay ary ny fitiavanao sy ny famindramponao izay miasa eo anivonay isan'andro no indro ankalazainay. Dera anao sy mitsaka anao tokoa izahay. Ry ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, Andriamanitr'andriamanitra rehetra, tsara sady mpanao ny tsara Ianao. Ankehitriny ary Tompo malala dia Ianao no hiteny ao am-pon'ny tsirairay avy, mitelina Tompo araka ny fombanao vonikendry izay mpanomponao, amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta no azonay maniry sy mangataka izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Ry havana ho antsika ny fiadanan'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ny lohahevitra ampanjintsika anio ry havana dia tahaka izao hoe fialofana sy fijoroana eo amin'ny Tompo. Fialofana sy fijoroana eo amin'ny Tompo. Ny tenin'Andriamanitra izay iroany antsika dia araka izay voasoratra ao amin'ny bokin'i Isaia mpaminany, Isaia toko faha-26. Isaia toko faha-26, antomboka amin'ny andininy voalohany izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'izany andro izany dia hohiraina eo amin'ny tanin'i Joda izao fihirana izao, Manana tanàna mafy isika, famonjena no tendren'i Jehovah ho manda sy fiarovana. Vohay ny vavahady mba hidiran'ny firenena marina izay mitana ny fahamarinana. Ny saina tsy miovaova dia harovanao eo amin'ny fiadanana tanteraka, satria matoky anao Izy. Matokia an'i Jehovah mandrakizay, fa Jehovah Tompo no vatolampy mandrakizay, fa naetriny ny mponina avo toerana. Ny tanàna avo dia arodany, Eny, arodany ho amin'ny tany ka azerany ho any amin'ny vovoka. Hitsahan'ny tongotra izy dia tongotry ny ory sy ny faladian'ny mahantra. Voaravona ny lalan'ny marina, eny, aravona ho marina indrindra ny alehan'ny marina. Koa amin'ny lalan'ny fitsaranao, Jehovah ô, no iandrasanay Anao, ny anaranao sy ny fahatsiarovana Anao no irin'ny fanahinay. Amin'ny fanahiko no aniriako Anao nony alina. Eny ny saiko ato anatiko no itadiavako anao fatratra. Fa raha mamely ny tany ny fitsaranao dia mianatra fahamarinana ny mponina amin'izao tontolo izao. Na dia asiana soa aza ny ratsy fanahy, tsy mety mianatra fahamarinana izy. Eny, na dia ao amin'ny tanin'ny fahamarinana aza izy dia mbola manao meloka ihany ka tsy mety mijery ny fahalehibiazan'i Jehovah. Jehovah ô! Avo ny tananao nefa tsy jeren'ireo. Tsy maintsy ho jereny ihany anefa ny fahasaropiaronao amin'ny olonao, ka ho menatra izy. Eny, afo no handevona ny fahavalonao. Jehovah ô! Manorina fiadanana ho anay ianao, fa ny asanay rehetra dia tanterahinao ho anay. Jehovah Andriamanitray ô! Tsy ianao ihany no efa nampanompo ho anay, fa tompo hafa koa. Nefa Ianao irery ihany no azonay mankalaza ny anaranao. Ny maty tsy ho velona intsony, ny matotoa tsy mba hitsangana, fa novalianao izy ka naringanao, sady nolevoninao avokoa ny fahatsiarovana azy. Nampitombo ny firenena Ianao, Jehovah ô, eny, nampitombo ny firenena Ianao, ka nahazo voninahitra ho Anao. Nitarinao halalaka avokoa ny faritry ny tany. Jehovah ô! Nony niazom-pahoriana izy dia nitady Anao. Nony niharan'ny famaizanao izy dia nanao vavaka anakam-po. Tahaka izay bevohoka efa madiva hiteraka ka miolanolana sy mitaraina noho ny farariny, dia tahaka izany izahay teo imasonao Jehovah ô! Efa bevohoka izahay, efa nihetsi-jaza izahay, efa tahaka ny tera-drivotra izahay, tsy nahita famonjena ho an'ny tany izahay. ka tsy niteraka ny mponina amin'izao tontolo izao. Ho velona indray ny olonao izay efa maty. Ny fatin'ny oloko hitsangana, koa mifohaza sy mihobia, ianareo izay mandry amin'ny vovoka, fa ny andonao dia tahaka ny andon'ny fahazavana, ary ny tany hiteraka ny maty. Mandehana, ry oloko, midira eo amin'ny efitranonao, ary mirindrana varavarana ianao, ka miere kely indray am-pimaso monja mandra-pahalasan'ny fahatezerana. Fa indro Jehovah mivoaka avy amin'ny fitoerany hamaly ny mponina amin'ny tany noho ny helony, ary ny tany hampiseho ny ra izay nofohiny ka tsy hanafina intsony izay novonoiny teo aminy. Amen. Antsoin'ny Tompo tsika ry havana hialoka sy hijoro eo Aminy. Hialoka sy hijoro eo amin'ny Tompo hoe, fotoana izao hahitana fialofana sy fijoroana eo amin'ny fanatrehan'i Jesosy, koa miombena, miambena fa akaiky ny fanavotana antsika. Aza variana amin'ny fihetsiketsehana ataon'ilay ratsy fa banjino ny fanan'Andriamanitra miasa ho antsika. Vao i Jesosy Kristy ilay velona masina kely avy any Nazareta, ilazao ny oloko mba tsy hatahotra fa hifaly sy hifety manoloana izay zavatra ho avy. Ho hitanao fa miasa ny tanako rehefa misintona ny karipetra ijoroan'ireo aho, dia ny fahavaloko izany. Inona moa no tian'ny Tompo ambara amin'izany afa-tsy ny hoe, ho aringako ny fahavaloko, ho azerako izay rehetra manohitra ahy. Ny fifohazana lehibe dia ho anao, ka tsy tokony hahatonga tahotra ao amin'ny oloko izany, fa ny mifanohitra amin'izany, handositra ny fanatrehako ny fahavaloko andro manan-danja ara-baiboly izao. Aza manalavitra ahy ny masonareo, fandrao resin'ny tahotra sy ny tsy finoana ianareo. Imbetsaka aho no efa niteny sy nampitandrina, izay tranga ato ato dia hanova mandrakizay ny ho avin'ny firenena tsirairay eran-tany. Tsarovy fa ny herin'ny maizina dia tsy miraharaha izay hafarany sady ihany koa tsy mahalala izay hitranga. Tsy mahafantatra ihany koa izay mahasoa azy eo amin'ny fotoana. Satria amin'izao fotoana fiafaran'ny taona izao sy ankatoky ny taona vaovao dia hiditra amin'ny vanim-potoana vaovao ianao. Hiseho ny andro ratsy indrindra, eny hitranga koa anefa ny andro tsara indrindra. Fa ny zava-dehibe dia ny hahafantatra an'Andriamanitra tanteraka dia Andriamanitr'i Abrahama, Isaka ary Jakoba. Tsy toy ny teo aloha fa fahafantarana vaovao ary ihany koa fanehoana ny maha Andriamanitra an'Andriamanitra vaovao indray. Miantso izay sisa tavela aho ny Tompo mba hitsangana. Tsy mbola nisy hatrizay hatrizay izay fitsanganana izay. Manatona ahy, hoy ny Tompo, dia hanatona anao aho. Miantso ireo zanaka lahy sy zanaka vavin'Andriamanitra aho mba hitsangana manoloana ny zavaboary manontolo. Toy izany koa amin'ity andro ity, amin'izao ora izao izay antsoko anareo handroso, mitsangàna, mitsangàna, eny mitsangàna, mijoroa ary raiso ny toeranao. Tonga ny fotoana, tonga ny fotoana, raiso ny fahefana sy ny didy avy amin'ny Fanahiko amin'ny fahafenoany. Tsy misy izay tsy vitantsika miaraka hoy ny Tompontsika. Koa manàna finoana, ampitomboy ny finoanao ka avelao hiely patrana amin'ny fahavalo, izany no teny masin'i Jehovah. Aza misalasala àry. Andriamanitra anie hitahy sy hiaro anao ny ankohonanao koa. Andriamanitra anie hitahy sy hiaro ny Israely ary koa ny firenena rehetra izay momba an'i Israely. Hoy Jesosy avy any Nazareta manao sonia amin'ny rany. Dera, laza, haja, saotra ho Anao Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina fa novohanao tokoa ny vavahady hidiran'ny firenena marina izay mitana ny fahamarinana. Fa ny saina tsy miovaova tokoa dia arovanao amin'ny fiadanana tanteraka ka ampijoroa amim-pahatokiana ny fon'ny tsirairay avy. Hatoky Anao Andriamanitra fa vatolampy mandrakizay Ianao. Fa naetrinao ny mponina avo toerana, eny naetrinao ny mpirehareha, nadabokao Tompo izay rehetra mijoro ho. ho fahavalonao. Eny, narodanao ny tanàna avo, eny arodanao, Tompo, ny tany, ka zeranao amin'ny vovoka izany. Tompo ô, ampianaro izay nietry tena isan'andro eo ambanin'anitry ny fahasoavanao, fa amin'ny fotoana izay irery tokoa no ialohavan'ny fahalavoanay. Tompo malala, marina tokoa ny teninao fa izay manandra-tena no haetry ary izay manetry tena no hasandratra. Koa ampianarin'i Jesosy Kristy Tompo hianatra ny fisainanao izahay, dia ny sainao manao tokoa hoe, Tsy mba nifikirinao ho zavatra fikirina mafy ny anarana amin'ny maha zanak'Andriamanitra, fa nofoananao ny tenanao, nakao ny endrika ny mpanompo, nataonao tonga ho olombelona mitovy aminay. Fianarana lehibe izany Tompo satria nidina teto an-tany Ianao tsy mba ho tompoina fa hanompo. Tsy mba nirehareha fa teo ambonin'ny boriky, eny zana-boriky, izany no fanehoanao ny voninahitrao. Ampianaro izahay mpanara-dia Anao, ampianaro izahay mpianatrao mba hanara-dia Anao marina tokoa ka tsy hamita-tena manoloana ny rehak'izao fiainana izao. Ilay Fanahy Masina ry Tompo niasa mahery aty anatinay mba hampietry ny voninahitray, hampietry ny maha anay anay fa hampisandratra kosa Anao Jesosy Kristy irery ihany. Mamely ny tany tokoa ny fitsaranao ka dia mianatra fahamarinana ny mponina amin'izao tontolo izao. Eny Tompo, ampianaro izay hianatra ny fahamarinana. Ampianaro izay hijoro amin'ny fahamarinana. Eny, ampianaro izay hialoka eo ambany elatry ny fahasoavanao ary hijoro tsara ao aminao Jesosy. Fa ny zavatra rehetra dia mandalo avokoa fa izay manao ny sitraponao no haharitra mandrakizay. Eny Jesosy Tomponay, arovy amin'ny tananao mahery zahay, arovy amin'ny tananao tsitoha zahay, ka hifaly ao aminao, hifety ao aminao, hanome voninahitra anao, hanandratra ny anaranao, ary hanana tokoa ilay Fanahinao Masina hahatonga anay hijoro tsara mandra-piavin'ny fandresena miezinezina dia ho asehonao ny fiverenanao eny amin'ny rahon'ny lanitra. Mankasitraka ireo mpanampanahy Jesosy. Ary dia mpanampanahy tsirairay avy ankehitriny mpomba ny tanam-pitiavanao. Ampaherezo, aza avela hierikerika, ataovy mibanjina tsara ny hazo fijalianao sy nandresenao indray mandeha monja eto amin'ny fijaliana Tompo a, dia ahatsiarovanay ny rà nalatsakao, ny teninao natolotrao, ka nokapohina, novonoina, norana, noratraina, eny, natao izay rehetra teny ratsy rehetra noho ny fitiavanao, noho ny finiavanao hamindra fo aminay, ary ny fandresenao miezinezina ka nitsangananao tamin'ny maty. Nisy anao tamin'ny mpianatra aho ka nilazanao hoe fiadanana. Izany fiadanana izany Jesosy mba homba amin'ny mpanomponao tsirairay avy. Koa na inona kidona na inona manerana an'izao tontolo izao dia ho tsaroanay fa Ianao no Mpanjaka ny mpanjaka, Tompo ny tompo, Andriamanitry ny andriamanitra rehetra. Koa misandrata amin'ny Avo Indrindra, Tompo ô, fa mendrika Anao izany, ary dia miankohoka alohan'ny voninahitrao izahay, mandadilady eo tongotrao, fa Ianao no hany Andriamanitray any eo am-pijoro mandrakizay. Dia ho Anao ny haja, Anao ny voninahitra ary, ry Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, fa omenay kosa ny fahasoavanao Jesosy Kristy, ny fitiavanao Andriamanitra Ray, ny hery ny fampiraisana avy aminao Fanahy Masina tsara indrindra, mba hahatonga anay tokoa hialoka sy hijoro tsara eo aminao, ny Tompo Jesosy, anio am-pijoro mandrakizay.